Izay ny amin'iny vaovao iny fa tafiditra indrindra ao anatin'ny fanomanana ireo fanadinana hidirana ho mpiasam-panjakana dia manolotra hatrany ny fampiofanana ho an'ireo hiatrika izany ny PRECAES. Mitondra fanazavana mahakasika izay indrindra ary Andriamatoa Radanoara Julien, tompon'andraikitra avy eo anivon'ny PRECAES. Ny PRECAES moa araka ny efa fantatry ny besinimaro dia manomana concours administratif na fanadinana hidirana ho mpiasam-panjakana. Ka misy tolotra vaovao indray izany omen'ny PRECAES antsika eto Antananarivo sy Antsirabe. Voalohany amin'izany izany dia ny ny douane, inspecteur des douanes izany bac plus quatre, contrôleur des douanes niveau bac, ny agent des douanes niveau BEPC. Fantatsika fa ny concours dia amin'ny 29 juillet ho avy izao. Dia mbola misy koa ny agent de la poste fa io izany ohatran'ny mangingina kely fa ohatran'ny tsy fantatry ny besinimaro fa ho antotra aterineto fa misy ny agent de la poste niveau BEPC ka ny concours kosa dia amin'ny 24 août 2016. Manarak'izay dia mbola manomana koa izay ny ACMIL na Académie militaire, bac plus deux indray io. Dia ny tena ngeza indrindra dia ny inspecteur d'Etat zay manana niveau doctorat na magistrat ianao na officier supérieur ianao amin'ny miaramila na fonctionnaire catégorie sept mihoatra dia sept ans de service. Zay zany ny inspecteur d'Etat. Ny fidirana PRECAES dia marihana fa amin'ny 17 mai 2016. 17 mai zany ny fidirana ato amin'ny PRECAES. Ny téléphone azahoana ny PRECAES dia 033 85 788 55, 033 85 788 55 na 034 46 990 49, 034 46 990 49. Nahitana ny PRECAES moa zany dia eto Ankadifotsy, 15 metatra ambonin'ny hectare, na raha avy aty ambony ianao dia ambany kelin'ny Shell eo ampitan'ny pharmacie Ankadifotsy. Marihana fa namoaka major indray izany ny PRECAES tamin'ny fanadinam-panjakana farany teo, tamin'ny greffier izany sy ny impôt ary inspecteur d'Etat maromaro. Ny PRECAES irery no anisan'ny namoaka an'izany inspecteur d'Etat maromaro izany, izany no faratampony indrindra amin'ny mpiasam-panjakana. Dia manomboka indray izao izay amin'ny 17 mai ho an'ireo izay inspecteur d'Etat vonona ka hiatrika ny fanadinana indray atsy ho atsy, dia tsika izany dia manomana 4 mois ny inspecteur d'Etat izany manomboka amin'ny 17 mai ho avy izao. Dia fanamarihana farany dia ny hoe tsara ihany manaraka cours ohatran'ireny raha hiatrika concours satria betsaka ny zavatra efa niova tamin'ny concours satria manjary nisy test de présélection zany, zay vao manao écrit, zay vao manao oral. Inspecteur des douanes zany, ny contrôleur des douanes, ny agent des douanes, agent d'exploitation de la poste dia homanin'ny PRECAES daholo manomboka amin'ny 17 mai. Ao koa zany ny ACMIL ary tsy adino ny inspecteur d'Etat manomboka amin'ny 17 mai daholo zany, ka eto Ankadifotsy zany no misy ny PRECAES. Dia 033 85 788 55 ny téléphone, dia 034 46 990 49.